Vous avez un nouveau message. Tena leo anao sy ny baolina anao, Marco a. Maraina, atoandro, hariva, ohatrany hoe anao rery ny télé. Efa nandefitra tamin'ny tsy nahitako épisode 6 tamin'le Larme au cœur, fa ankehitriny kosa tena naoriko ny entako, dia aty amin'ny mamanay za. Asaiva tokony CR7 sy Messi ny sakafonao hariva, za efa tsy ao intsony. Veloma. Tsara kalitao izay sy antso. Tsara kalitao izay sy antso. Zany Ben tena koziko amin'lahy zany, aleo ihany ty célibataire. Teniko an'lahy zao fa raha ohatra hoe tsika zao andeha hisora protocolaire be vao tafiala ao amin'ny rafotsy ao, tonga de tena koziko an'lahy zany. Fa io zany tena teniko raha de mamaraintsika vao miala tao bara Ben, fa tonga de manalazy mandra-patonga any rapitso a. Sûr. Tsinontsinona izy ty bandy ty, tsinontsinona Ben. Agny efa zarako ary nisy an'iny kozy iny e. Tonga de manalazy paty. Za zany tsy reveko amin'ny sainy aho, tonga de le ohatrany hoe sakan'izay mba hiaraka amin'ny bandy akama de bloqué-ny e. Elah fidanako labe re lahy, elah koa fidanako labe ry, inona zavatra tian'ny lisany, fa ny volako zao ana, ny fotoanako ana, ny fandrinako ana. Eh! Ampio labe raha telo. Fiainana célibat zany tonga de afaka misaory elah, afaka miaraka amin'ny bandy akama elah, vola lany lahy e. Sûr manao ohatranahy jereo. Zany, elah ary manambadika io. Aleo tonga de fafany tony anarana chéri mon amour tony fa mampime be tsy. Ty kosa tsy poince raha fafana. Lafon-javatra io rangah. Tsy le aleo aloha atao ara atao souvenir. Za no nitsainy tamin'ny volo pointe. Tsy le ty e. Tsy nahita an'io, ataoko ohatran'ny tsy nahita an'io. Zao izy rehefa mandia toerika baina. Reny jerijerentsika alohan'ny hatory. Kopela. Ampisehoako sarin'ny tsainiko aloha. Dalanga io tatouage io. Aiza tena izy ve? Tena izy io, ay le ty e. Aleo reny. Ah, aleo tsisy fafana zay fa ohatran'ny mba atao souvenir. Manja ihany kay ty tsainiko taloha ty a. Tena mila rosage. Pila beksa telo e. Raha Marco fa le revy ve tsy sotroina, fa zay rery ve ny tadavinao pilaka be amin'ity tantara ity, fa nareo ohatran'ny Boka aloha elah aloha fa tsy azoko mihitsy le Misy mandefa message menace be any ty fa tsy fantatro hoe izy io. Mena ahoana le, fa ahoana ny bandy akama mena izy zany? Delike! Hiantso kay ty a. Ary vao fafako le anarana hoe chéri mon amour, de ay ve zao ny numéro an'izy io e? Tsy lelika. Mila beky zany. Fanazanajana tena teneniko an'lah fa eto vao mandinika hoe manomboka mivondraka be le ty le hiantso a. Ny aty ambony ny tapany ambany ohatran'ny vondrambondraka be hafahafa zany. Solo ty fa nisaraka tamin'iny raha tsy zany efa kaompin'lah hoe iza no vadiana, tonga de manambady cochon de lait a. Tsy Elah ve ty tsy mahita fa ohatran'ny tena tsisy bain-jolaka mihitsy ny ato amin'ity bar ty a. Tamintsika célibataire tadidiko tsara fa ohatran'ny isaky izay mandeha dia mba misy tsay manjamanja, fa tena ohatra hatramin'izay nisarahako tamin'ny alina aloha ty ohatran'ny mba tsy tratrana tsay bain-jolaka mihitsy le bandy a. Zao angaha hiova trace dia mba ho any amin'ny karax mba milailay dia mba misy tsay any a. Père fa tsy nareo ny tompon'ny fiara dia ndaoko. Ohatran'ny tsy milay koa ty ny pasin'ny antso a. Fa fantako daholo ny numéro an'ilay bain-jolaka kely rehetrarehetra mba tato anaty répertoire-ko tato. Naneno Natacha ary ve? Naneno Natacha le kônatsy. Efa mbola ato ilay cousine anie. Ohatran'ny mety amintsika. Sira mihitsy rangahy. Tsy vex tena aloha e. Fa n'iza hiteny izy hiteny iny sipa iny tia anah iny. Za mihitsy zany ny paozin'ny bandy mahababo fona sipa e. Sady za tonga de mahavita mampirevy a. Nenaha zany reo vao tiako de nenaha ampireveko. Misy an'ireo lahy zao tiako a. Sûr mihitsy. De ampireveko. Ampiana beksa telo. Ampivo telo ny beksa. Telo le beksa e. Ary feno message ato anaty MP-ako ato le. Vao nandray zany le ty. Fa ela be kay i Patricia ny contact anao hoe tokony hihaona zay zao a. Zay le fika, tsisy mody eo a. Sokafo ny saina a. Tsara angamba androany rangaha zay efa mba niara-nirevy kely teo dia mba Tsisy mody eo rangaha. Mba tsy hay mba poinceko androany io rangaha. Tsisy mody eo a. Efa samy célibataire le fanarahana a. Zay ny anahy no tsy reveko raha Marco, fa maninona raha mba mifanaja hoe samby kôfy boay, mba samy mitady samy manana fa tsy. Tsisy mody eo a. Eh! Sokafo ny saina rangaha fa le grevy milay be zao ve ao e. Ampio ary le reva bibikisa telo. Bekisa telo, enina, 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 mety amin'ilay enina, dia mijanona. Enina, tsisy mody eo a, tsisy mody a, sokafo ny saina a.